maromaro zavatra ho ataontsika eto androany ka noho izany a efa misy ireo zany akoho dia ho fanina ny olona rehetrarehetra ny ampitsika zany dia mba asiana ny formation anatin'ny fotoana foiezaka zany hoe anatin'ny enimbolana dia ahafahana tonga dia mba miasa avetrany reny tanora rehetrarehetra ireny dia reto zany le rasana akoha amin'ilay manatotolava rasa highline ny anaran'izy reto avy any Grande Bretagne zany no nanana anazy nampidira aminazy eto a dia ireo zany efa tena zay mihitsiny a mpanatoto fotsiny izy ireo mpanatoto fotsiny izy ireo raha ny akoho fakananofo zany a eo amin'ny roa amby telopolo hatramin'ny efapolo andro ny fotoana iompiana azy ny sakafo laniny amin'izay a manodidina ny efatra kilao eo dia mahazo tombony hatrany amin'ny mille cinq cent ariary isaky ny akoho zany a ny biby anankiray zay zany ka mila miompy akoho maromaro zany nareo dia ampinina reo zay mahazo sofanana na miara-miasa akaiky zany tsika mijery a Jean Satirabe zany a dia nisokatra tamin'ny voalohan'ny volana jona sivy ambin'ny folo sy roa arivo maromaro nitolotra hoentin'ny agence eto Antsirabe zany hoe zahay zany eto dia misolo tena ny agrivet fohibe zany hoe zay zavatra rehetra hita any amin'ny agrivet Antananarivo dia hita eto anatin'ny agence avokoa raha mahakasika ny fambolena manokana dia manomboka any amin'ny masomboly a mandalo ny zezika ary ireo fitaovam-pamokarana isan-karazany a dia tolotra hoentin'ny agrivet zay manasan'izany ihany koa ny fiompiana dia mamaty zay ny akoha ireo fanafody a sy fitaovana ilaina fiompiana ary ny sakafo biby ihany koa dia hitantsika tolotra hoentin'ny agence agrivet Antsirabe akoatran'izay a manana tolotra hafa ihany koa ny agrivet noho ny fisian'ireo teknisianina zay asa atao anatin'ny agence zay afaka manome a fampiofanana an'ireo mpiompy a sy mpamboly ary ihany koa manome fampiofanana ireo mpanjara ny vokatra izay vokarin'ny orinasa agrivety.